Freedom, freedom over me. And before I'll be a slave, I'll be buried in my grave, yes, and go home to my Lord and be free. Je suis venue en France pour faire tonga teto frantsa aho mba haka fotoana hitsarana kely te hiala sasatra aho teo amin'ny asako ary tonga nanao fiofanana ara-baiboly sy ara-teolojia eo amin'ny abbaye de Hautecombe. Ka nandritra io fotoana io no tena natsapako fa tena niresaka tamiko ny tompo ary teo anilako teo foana izy. Indraindray ohatra rehefa misy olona miteny amiko hoe tsara be ilay sakafo nikarakaraina teo iny a, dia hoy aho hoe namana eso ty olo ty, na tena tsara fanahy be izy dia tsy samy miteny amiko hoe ratsy ilay sakafo. Ho ahy tsy azoko heverina izany hoe olona miteny amiko hoe tsara aho, azoko valiana mitsikitsiky be fotsiny izany ary tsy miteny ninninona aho. Tsy miteny aho nefa ao am-poko dia tsy manaiky izany, tsy azoko mihitsy, tsy azoko heverina velively hoe olona tsara aho. Indraindray lasa fahazarana tamiko izany satria teo amin'ny tantara fianakaviako dia nisy ny fanambaniana. Ny fiarahamonina manko dia te ahita olona tonga lafatra foana, koa rehefa tsy izay ny toerana misy ianao dia tena vendrana ianao izany. Ka dia zavatra maro nahatonga anana izany fahazarana amin'ny teny izany hoe vendrana izany. Vendrana foana aho amin'ny fotoana rehetra, tsy mba mendrika aho. Nanolo-kevitra ny communauté hanao fandalinana Siloé ray taona, hanampy hijery todika ny fiainana mba halalana ny tsy mandeha ka hanamora ny manaradia ny tompo. Nandritra n'izay aho no nahavita nijery todika ny tantarako miaraka amin'ny tompo. Ny manantanja indrindra dia tsapako fa nositran'i Kristy aho ary tena nafahany ary teo foana izy. Tia ahy izy amin'ny mahazao ahy. Ny fijery no mahatonga ahy ho tsara fanahy sy mahavita zavatra. Dans notre vie de tous les eo jours, amin'ny fiainantsika andavanandro manao andram-piainana isika indraindray hoe tsy manana fahafahana. Mahatsapa isika hoe voageja avy amin'ny fihetsika na eritreritra ao anatintsika izay mibahady toerana be. Miseho izany amin'ny endrika fientanam-po tsy voahevitra manoloana ny trangan-javatra samihafa, ohatra amin'ny fanehoana atezerana na koa fanehoana fikombonana na ihany koa tena fahasahiranana mahatoky olona. Ary na dia efa manao ezaka be aza isika miverina ireny fihetsika ireny ary mahatonga antsika hijanona tsy hiady amin'ireny fahotana ireny intsony, ireny fanandevozana ireny. Ireny toe-javatra ireny no fambara fa tsy vitantsika ny mandrombaka ny fahafahana izay nomeny kristiantsika ary fambara fa tena mila fanafahana isika. Tenenin'i Paoly izany ao amin'ny taratasiny Galata 5:2, efa navotany Kristy amin'ny fahafahana isika. Ny teny hoe fahafahana aza efa hafahafa ho an'ny sasany. Misy firenena izay zara raha resahana izany ao amin'ny fiangonana. Mieritreritra isika hoe tsy misy idirantsika amin'izany na amin'ny fomba miavaka, mieritreritra fotsiny hoe fandroana demony. Any amin'ny firenena hafa na toerana hafa izay tonga saina amin'ny zava-misy ara-pinoana manodidina antsika dia mifanohitra amin'izany fa tena manana ny toerana izany. Mety mampatahotra koa iteny io, azo lazaina izany. Tonga isika dia mieritreritra zavatra mampitolagaga izay amafisiny sarisarantsaina ao anatin'ireny sarymihetsika amin'ny toereny. Fa ny fahafahana nahita ny fiorenany tao amin'ny ministeran'i Jesoa izay tonga hanafaka ny lehilahy rehetra sy ny vehivavy rehetra. Rehefa nanokatra ny ministerany Hitamaso tao amin'ny sinagogan'ny Kafarnaoma, nanambary Jesoa fa tonga natanteraka ny tenin'i Isaia. Ato amiko ny fanahin'ny tompo, fa nanositra ahy toro-teny soa mahafaly amin'ny malahelo izy, sy naniraka ahy hankahery ny toritory fo. Ilaza fahafahana amin'ny mpivatotra
tsy fahiratana ao amin'ny jamba anafaka izay nampahoriana. Mbola mila izany fanafahana amin'ny ratsy izany isika. Izany no angatantsika isan'andro amin'ny tompo ao amin'ny vavaky ny rainy any an-danitra. Tsy hery saintsaina fotsiny na heridika manimba fotsiny no lazainy rainy any an-danitra ho ratsy, fa ilay satana tena izy mihitsy, ilay fantatry ny soratra amin'ny anarana hoe pakafanahy, rainilainga, satana na devoly. Rafitinina, misady mpanahy ao amin'ny fiainana maha-kristianina, ary ny fanafahana ireo fanahy ratsy dia isan'ny iraka nampiandraiketan'i Jesosy ny fiangonana. Ilay fampizarana momba ny ministera ny fanafahana tamin'ny taona 2014 tao Roma, izay nampivondrona teolojiana sy mpampianatra maro maneran-tany ary nokarakarain'ny Kresy, asa fanompoana maneran-tany momba ny fiavaozana karismatika katolika, izay namoaka ilay tahirikevitra ministera ny fanafahana. Ny Kresy fikambanana iray eken'ny fitondrany ray masina hatramin'ny 3,790 izay miantoka ny roy eo amin'ny fiavaozana karismatika katolika sy ny fahefan'ny eglizy no iraka ataony. Dokotera Marie Elie, filohan'ny voamieran'ny dokotera Kresy, sady mpampianatra soratra masina ao amin'ny seminera lehibe ny fo masina ao Détroit ao États-Unis, Simon Pera Etienne V2, mpikambana ao communauté an'ny Chemin Neuf, sady mpampianatra teolojia ao amin'ny université mpiangonana grégoriana ao Rome, no toniany famoahana ny tahirikevitra io. Etsy mpiangonana iray ny fanoratana io tahirikevitra io, satria niara niasa tamin'ireo teolojiana tao États-Unis, tao Inde, tao Allemagne izahay, ary niaraka tamin'ireo mpampiatra ihany koa amin'ny sisiny rehetra amin'ny firenena maro. Noho izany fotoana iray nahafahanay niasa tao anatin'ny fiombonana io, ary koa ny fahatsapana amin'ny tena ifotsiny fa miara-miaina zavatra iray izahay ary mihevitra zavatra iray koa. Ny fomba fanao no mety samihafa, fa ny fo dia mitovy ihany, ary tena voakasitsy ny fandraisana mahafapony ny fahefan'ny fiangonana izahay. Maro ihany koa anefa ireo fanehoan-kevitra milaza hoe aoka izay ny firesahana ny fanahy ratsy. Finonom-pony izany, fisainana tsy matotra izany. Hoay, ny tena zava-dehibe dia ny milaza ny Mahandriamanitra ny Kristy. Ny herin'ny fanafahana izay tiany omena antsika ary ny fandairan'ny asany mba hanafahany antsika, ary tsy voatery ahatakatra tanteraka zato isan-jato ny antony fahafahantsika isika. Zava-miafina ny fahotana, ny herin'ny ratsy ihany koa. Nefa mety ho zava-dehibe amin'izao fotoana iainantsika izao ny fahitana teny tsotra nefa maharesy lahatra momba n'ireo herin'ny ratsy ireo. Hitantsika eo amin'ny testamenta vaovao, tsy miasa eny amin'ny olona misy azy ihany fotsiny ny demony, fa amin'ny lafiny hafa koa eo amin'ny fiarahamonina amin'ny maha-olona rehetra, eo amin'ny lafin'ny fiainan'ny olombelona ihany koa. Mpanjakany izao tontolo izao ny antsoin'ny Jesosy ny Satana. Ny Andriamanitra izao tontolo izao ny antsoiny masin-dapoly azy, ary ny taratasy voalohany masin-dajoany koa milaza hoe ao amin'ny fahefan'ny ratsy izao tontolo izao. Noho izany ary voakasiky ny hevin-dratsy sy ny fanahy ratsy amin'ny fomba maro isika tsirairay. Lazain'ny soratra masina antsika ny fomba fiasan'ny Satana. Miasa amin'ny alalan'ny fakapana fahotana izy, miasa amin'ny famitahana izy, mampiseho ny tsara ho ratsy ary ny ratsy ho tsara. Ataony mino isika fa fahavalontsika Andriamanitra ka tsy tokony hitokiantsika.
fenoy ny satana tahotra rehetra izay iasana isika tahotry ny loza voajanahary nefa koa tahotry ny hevitra tsy mitovy tahotry ny tsy fahombiazana tahotry ny tsy fankasitrahana olona mitovy amintsika ary rehefa tapa-kevitry ny anaiky io tarihany tahotra isika dia lasa miainao ambany fitarihan'ny fanahy ratsy ny fiantraikan'izany eo amin'ny fiainana mahaolona dia avy amin'ny fahotana Jesosy miteny hoe izay manota dia andevoziny ota ary ny fotoana rehetra misafidy ny tsy ankatoan'Andriamanitra tsika dia mametraka ny tenantsika ho eo ambanin'ny fanahy ratsy fa ny vaovao mahafaly dia Jesosy maty sy nitsangako velona no nandresina ny satana ka nizara tamintsika ny fandresena mitantara tsara ny fomba fandroan'i Jesosy demony ireo evanjely maro samy maneho antsika zavatra miavaka izy ireo ohatra rehefa mandroaka demony amin'ilay lehilahy tao amin'ny sinagogy Jesosy mampiseho antsika ny fahagagany ny fihetsika ireo olona vaovao ho azy ireo ny fampianarany mandroaka demony amin'ny alalan'ny teny iray izy izany hoe ireo fampianaran'i Jesosy momba ny fahamarinana ny fambarambaran'ny tenin'Andriamanitra ao amin'izy ireo no manana fahefana manafaka ny olona amin'ny ratsy satria manko mamahatra ao anaty lainga sy famitahana ny faneriterena ara-panahy mystère lehibe amin'ny fomba ahoana no ahafahan'ny fanahy ivelan'ny tenantsika izay tsy isika ho afaka mitarika ny sitrapontsika afaka mikasika ny fahafantsika ny akamaroan'ny teolojiana hatramin'ny taonjato maro raha araka ny hevitro dia manambara fa tsy misy izany izany hoe i satana sy ny demony dia afaka mikasika ny fieritrerintsika afaka mikasika ny fihetsem-pontsika noho izany afaka manome tahotra izy ireo afaka mandefa sary izay mampatahotra na koa mampilatsaka antsika ao anaty fahadisom-panantenana na koa natao anitona antsika nefa tsy afaka ny kasika mivantana ny fahaizantsika sy ny sitrapontsika izy ireo izany hoe tsy afaka manao toy ireo mpampihetsika saribakoly amin'ny saribakoliny izy ireo na izany aza nefa ny zavatra miseho dia ireo ahiahy io tahotra io io fahadisom-panantenana io ireo singa samihafa ireo dia afaka mitarika fiantsempo ao amintsika amin'ny firafitra ny fitondrantenantsika ohatra hoe andeha hisitaka aho isaky ny misy olona manao ratsy ahy na isaky ny mahita zavatra ratsy na koa voaratra aho ohatra hoe misy vehivavy iray voaratra ny lehilahy iray na maro ary noho izany lasa manana fihetsika tsy inina atao fankahalana manoloana ny lehilahy rehetra ary eo ny fanahy ratsy dia hanaraka io fihetsika io hanamafy izany ny hetsika izany ary tsy kelikely izy hitarika anao any amin'ny fanekena azy ary ny zavatra miseho dia ny sitrapontsika avy amin'ny fanekena izay nomentsika amin'ilay firafitra ny fitondrantena ireo lainga sy ny fanahy izay mivezivezy ao ambadika izany ao na ireo fanahy izay mivezivezy ao ambadika izany lasa voafatotra ao ny sitrapo tsy misy teny afaka malaza azy afa-tsy hoe voafatotra afaka tenena koa hoe tsy afa manohitra ohatra ny hoe maniry anatanteraka ilay sitrapo saingy tsy misy tanteraka afaka mametraka fanontaniana isika iza no afaka manao ny vavaka fanafahana na amin'ny ankapobeny ny fanafahana misy fahasamihafana ny eo amin'ny fampiarana ny fanafahana sasantsasany sy ny ministerany fanafahana izay tsy mitovy mihitsy ny fampiarana ny fanafahana sasantsasany dia natao andrehetra fahefana iray izay nankinina amintsika io avy amin'ny Kristy izay rehetra vita batemy izay rehetra kristiana izay rehetra mpino ny fambara tena hita tamin'izany dia ny nanirahany Jesosy tompo ireo apôstôly mba androka ireo fanahy ratsy nefa ao amin'ny Luka ohatra ao amin'ny 15 rehefa naniraka ireo 70 izy ireo saritsary ny modelin'ny mpianany rehetra rehefa niverina avy nanao ny hiraka nataon'izy ireo nilaza hoe hitanay nandroka demony tamin'ny anaranao izahay ary namaly Jesosy hitako ny demony nilatsaka avy any an-danitra
io ilay fambara milaza fa ireo mpianatra rehetra dia nahazo ny fahefana amin'ny anaran'i Jesosy mba handroka ireo demony ary nanamafy izany Jesosy ary nanaiky io fampianarana io izy. Ary ihany amin'ny faran'ny evanjely rehefa misy ny fanondrahana hanao batemy ireo firenena rehetra, ataovy batemy ireo firenena, mitroy ary roany demony, fanirahana ho an'ny rehetra io. Betsaka ireo fomba ahafahana miaina ny fampiarana ny fanafahana. Betsaka ireo fomba fivavahana ho an'ny fanafahana ary tsy misy modely na iray aza. Nefa na dia izany aza dia misy toetoetra roa farafahakeliny tokony ifandrindra ao. Ny toetoetra iray dia ny fandavana ary ny toetoetra iray hafa dia ny didy omena mivantana ny fanahy na koa amin'ny tranga rehetra dia teny mibaiko iray. Ny fandavana dia ilay olona voageja mihitsy amin'ny fotoana iray na tampotampoka eo na amin'ny fanasan'ireo olona miaraka mivavaka aminy no miteny hoe mandahy aho, ohatra io fanahy fitokana monina io, mandahy io fanahy fankalana io aho, na koa mandahy ireo fihetsiko mankahala aho, na koa mandahy ny sy ny sisa aho. Fa maninona no zava-dehibe izany? Satria amin'ny farany, izay mamono varavaran'ny fanahy dia ny fanekeko. Izao no nanaiky. Ary noho izany, iantso an'io fahafahana io ihany aho, izay nomen'ny tompo ahy, izay nokasiany fahasoavana, inontsika izany, avy amin'ny batemy, avy amin'ny hery ara-teolojia, avy amin'ny fiainana maha-kristiana. Ary miaraka amin'ny sitrapo io no hiemotra aho ary hiala amin'izay nekeko teo aloha. Izao no nanaiky napiditra, izao no tokony hahay amoaka. Na izany aza nefa, sahala amin'ny fahafantarantsika ireny fatotra ireny, fa tsy voatery ho fahalemena fotsiny ihany no anton'izany, fa tena fisian'ny hery ratsy mihitsy fanahy iray. Tsy vitany hoe mandahy fotsiny isika, fa mila mibaiko io fanahy io mba hiala. Ary eo koa dia betsaka ny fomba fanao afaka mangataka amin'Andriamanitra ohatra mba handroka io fanahy io. Tompo, roay io fanahy io, na ianao ihany no mitena io fanahy io mba handeha. nanomboka tamin'ny fiaonana tamin'Andriamanitra izany. Nandray ny batemy eo amin'ny fanahy masina aho ny volana janoary 790 ary nandritra ny taona maro dia nahasapa aho fa tsy nanana fahafahana sahala amin'izay naniriako azy. Tamin'izany fotoana izany, ireo olona izay mivavaka amin'ny fahafahana dia tsy manao izany raha tsy amin'ny olona izay tena voagejany demony tokoa ary tena manana olona goavana. Noho izany, raha mba mangataka amin'ny olona iray aho hanao vavaka fahafahana ahy, dia hoy izy, aza dia manome toerana be loatra ny demony ianao. Hitan'ny olona fa mivavaka isan'andro aho, manompo an'Andriamanitra aho, noho izany dia tsy misy olona mba te hivavaka ho ahy. Voatery niandry teo amin'ny 20 taona eo aho, vao nisy olona iray nanaiky. Indray andro, raha nanaritra konferansy iray aho, tena nahakasika ahy Andriamanitra nanavao ahy. Nandritra ny fiderana masina no nitomany voalohany aho hatramin'izay ny ainako, satria tia ahy sotro izao Andriamanitra. Hitako ilay olona izay fantatro fa nanao vavaka fanafahana ahy izy. Nanatona azy ahy ary niteny taminy hoe afaka manao vavaka fanafahana ahy ve ianao. Nieritreritra foana aho fa mila fanafahana misimisy kokoa. Namaly ahy izy hoe inona no antony mahatonga anao hiteny an'izany. Ary niteny anakapoa hoe izany foana koa. Nefa tamin'ny indray mandeha ity dia namaly azy aho hoe izaho alohany anetrehako hetsika ara-panahy dia maharary foana ny lamosiko. Ary alohany handehanako amin'ity konferansy ity dia ny hetsika ny aretin-damosiko. Ny andro voalohany amin'ity konferansy ity dia natory tamin'ny tany tery amin'ny farany efitrano tery aho. Dia hoy izy hoe eny ary, hivavaka ho anao aho. Dia nivavaka izy ary niteny hoe tsapanao va izany? Ary natsapa zavatra iray teo tokoa aho ary nanaiky hoe eny tsapako izany. Nefa tao an-dohako nieritreritra hoe tsia, tsy izany ilay izy, fa izaho mihitsy. Ary nanontany ahy izy zavatra nitranga,
ary teo aho dia tsy namaly azy raha mitadidiny lasako fa namaly fosiny ny fahefany no nataoko sy ilay fanontaniana izay napetrany nolazaiko azy fa nalaina baraka tao an-dakilasy aho teo mason'ny olona rehetra tamin'ny zaho kilasy voalohany ary ny zavatra tsaroako dia niteny izy hoe amin'ny anaran'i Jesosy mandidy ny fanahy voailika aho hiala ary izao no zavatra tsapako nitraka moramora ny lohako ary nanao io andram-piainana izay midika hoe afaka io aho nefa antaonany maro no nahitako ny fomba hahafahako manome izany amin'ny olona hafa Neil Lozano avy any Philadelphie any États-Unis dia katolika. Izy no mpanorona ny ministera foniny iray, mpanoratra ilay boky hoe afaka torolalana ho an'ny fanafahana. Izy no iray amin'ireo mpandahateny tamin'ny fivoriana momba ny fanafahana, nahavory-mpandray anjara 700 avy amin'ny fiangonana samihafa, nentanin'ny communauté du chemin neuf tao à Tigerie tao à Paris. ny nahafantarana bebe kokoa dia tamin'ny alalan'ny boky afaka torolalana ho an'ny fahafahana natota tamin'ny firenena maro sy fiteny maro ary ao anatin'io boky io no miresaka ny fanalahidimy ny fivalozana ny finoana ny famelana ny fandavana ny fahefana ary ny sodran'Andriamanitra ray ny sary ampiasaiko eo amin'io boky io ny fieritreretana varavarana iray izay manana hidiny 5 ary ianareo manana ireo fanalahidy 5 raha tsy mampiasa afa-tsy 2 na 3 amin'ilay fanalahidy ianareo dia mijanona mihidy ilay varavarana fa raha mampiasa ny fanalahidy 5 kosa dia hisokatra ny varavarana misy fomba fampiasan'ireo fanalahidy 5 ireo mba handaitra tsara izy rehefa mivavaka ho an'ny olona isika indraindray isika rehefa mampianatra mikasika ny fivalozana sy ny finoana ny olona tsy mieritreritra hafa-tsy ny fivalozana fa i Jesosy no niverina avy tany anefitra dia nanambara fa efa tonga ny fanjakan'Andriamanitra mivaloza ary minoa ampifandraisina ireo zavatra roa ireo noho izany ny fiovampo dia fiovana amin'ny alalan'ny fanavaozana ny faheratan-tsaina sy fandraisana ny fahamarinana noho izany hisarika olona isika na ireo efa manara-dian'i Jesosy aza omesika fahafahana izy hanova fo ho hazavaintsika aminy hoe vonona hanome ny fiainanao an'i Jesosy ve ianao na raha mbola tsy afaka manao izany mihitsy izy dia tenentsika hoe te hanome ny fiainanao an'i Jesosy ve ianao handray azy ho toy ny mpanavotra anao ny fanalahidy faharoa dia anisan'ny tena zava-dehibe ny famelana ny ankamaroan'ny olona mahafantatra fa tokony hamela izy fa maro ny voasakana tsy manana fahafahana izy ireo fahafahana ilaina rehefa hamela amin'ny anaran'i Jesosy izy ka henoina ny tantarany dia amporisina izy avy eo hanambara ny famelana ho afaka miteny isika hoe amin'ny anaran'i Jesosy mamela ny raiko izay nifidy ny zava-pisotro misy alikaola alohan'ny zanany lahy mamela ny fiteny ny feno hatezerana aho mamela ny fahabangana navelany teo amin'ny lafy ny fitiavana aho mamela azy aho amin'ny tsy naharay azy araka izay nilaiko azy mamela azy aho amin'ny fomba nitondrany reniko indray indrindra rehefa mivazavaza aminy sy mamono azy iny izy hitanareo fa ninonina tantara rehefa afaka mitantara ny fiainany olona iray dia ampy izay hanokafa ny fony hanamarina n'ilay tantara ahafahany manome famelana I remember this one man I prayed with not too long ago. And I said, tadidiko sara ilay lehilahy iray niaraka nivavaka tamiko vao tsy ela akory izay ilazako izy hoe rehefa mandefa fisaina ireriny ianao inona no hevitra rasy miserana ao an-tsainao dia namaly ahy izy hoe mieritreritra hoe tsy mahay ninonina ary tsy mba mahavita ninonina mihitsy koa dia nanontaniako izy hoe efa nisy olona niteny an'izany taminao nga nieritreritra kely izy dia nilaza hoe eny ny raiko
fantatrareo fa manana fahefana ny teny ary rehefa voalaza izy na indraindray ihany aza dia voasoratra lalina ao anatinareo ao noho izany ny fahafantarana ny lainga ny fahafantarana ny paikadiny fahavalo ary tenenina amin'ny feo mahery hoe amin'ny anaran'i Jesosy ialaiko ny fankahalana ny tenako amin'ny anaran'i Jesosy ialako ny fitokana monina izaho manrery amin'ny anaran'i Jesosy ialako ny alahelo amin'ny anaran'i Jesosy ialako ny henatra amin'ny alalan'i Jesosy ialako ny lainga izay misy zavatra tsy mandeha araka ny tokony ho izy ao anatiko ao ny hadisoko rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ialako ny lainga rehetra sy tonga lafatra fantatrareo fa maro kokoa ny lainga noho ny olona ary maro karazana ireo lainga ao aneritseritsika ao koa raha tsy mifanohitra amin'ny ten'Andriamanitra sy tsy miseho izany no marina dia azontsika ilana izany The fourth key is authority. ny fanalahidy fahefatra dia ny fahefana ary tsapako fa maro ny kristianina no tsy mahazo hoe manana fahefana izy nefa voalazan'ny ten'Andriamanitra hoe efa nomena antsika ny hery ny dikan'io teny io ihany koa dia ny fahefana nomena antsika ny fahefana ho tonga zanak'Andriamanitra ary fantatsika fa zavatra iray nanomezana andraikitra antsika ny fanahitsika ny fiainantsika noho izany tsy tokony homenatra isika rehefa fantatsika fa afaka miteny amin'ny anaran'i Jesosy isika mba hanapaka ny fahefany laingany no antsika sy handidy ny fanahy ratsy izay namatotra antsika mba hiala And the fifth key is the ny fanalahidy fahadimy dia ny sodran'ny ray izay zavatra tsy maintsy ny anarako nandritra ny taona maro zavatra nanomboka niaraka tamin'ny dingana voalohany nanaradian'i Jesosy i Jesosy nanomboka nampiseho ahy ny endriky ny ray ny sasany amintsika te ho afaka amin'ny zavatra iray fa tsy ho azontsika mihitsy ny tena fahafahana tian'i Jesosy ho antsika raha tsy azontsika ny zavatra entiny ho antsika izay ny fitiavan'ny ray ny fony ray koa ny fanafahana dia resaka fahafahana Jesus said to Peter, hoy Jesosy tamin'i Piera ianao no vatolampy ary eo ambon'izany vato izany no ananganako ny fiangonako ka ny varavaran'ny fahafatesana tsy hatahotra azy milaza izany fa misitaka Satana ny fiangonana dia mandefa fanafiana mitovy amin'ny Jesosy manohitra ny fanjakan'ny maizina ka ny nandresen'ny fanjakan'ny aizina koa dia tsy misy kristiana na dia raiza tokony handositra eo anatrehan'ny fandrosoan'ny Satana Je peux dire que afaka milaza aho fa ao amin'ny ministerako taona maro taty aoriana ary koa tamin'ny nanoratako ity tahirikevitra ity nahatonga sainahy ny mahatsotra ny atao hoe fahafahana de ce qu'était la délivrance. efa nolazaiko zavatra misy eo amin'ny fiainana andavanandro zany ary tena tsotra ary tena mahatsapa aho fa tsy sarotra akory na dia mandeha ny andalana aza aho dia miseritreritra manenjika hitampoko ary fotoana foy aoriana izany dia manomboka fantatro fa ireo demony ao anatiko izany efa manomboka mahalala ny eritreritra tonga ato amiko aho fantatro izany ary hoy aho hoe lavitra io izany dia manohy mandeha aho ary milamina ny zavatra rehetra deliverance ministry has also become a more important part of the prayer ny ministry. ministeran'ny fanafahana dia nandray anjara toerana manokana eo amin'ny ministeran'ny fivavahana misy ahy rehefa mivavaka ho an'ny olona aho ka matohatra na kivy ilay olona na voafatotra amin'ny lafiny samihafa dia tsapaka avy hatrany hoe ireo fanahy ratsy no miasa mahatonga izany ka manana fahafaina bebe kokoa toy ireo mpino rehetra vita batemy aho amin'ny anaran'i Jesosy mba hatohitra ny ratsy mba handroaka ny demony ilaza aminy fa tsy manana toerana intsony izy
eo amin'ireo viovidy tamin'ny rany sarobidy koa mino ny fandreseny sy ny fandraisantsika anjara amin'izany fandresena izany aho. Comme le disait araka ny voalazan'ny pastera Thomas Robert, mila mino an'ilay Jesosy tena lehibe isika ary ilay demony kely de kely. et un tout petit diable. Un très grand Jésus et un tout petit diable. Et puis, Ary izao manampy hoe mila mino an'ilay Jesosy lehibe ary mila mahafantatra fa misy ilay demony kely satria isika tsy mino ny demony. Noho izany, ny demony sy ny satana dia efa resy. Kely izy ireo mihoatra amin'ny herin'ny fanavotan'i Kristy, mais ils existent. fa misy izy. Ary raha mandalo ohatra ny fisinitsika dia mety lasa minomino foana ka manokatra varavarana ho azy amin'ny lafiny Leur iray laisser la indray. porte ouverte d'un autre côté. Te ampiseho antsika ny ratsy fa mahery izy na dia tsy marina izany. Efa resy izy tena resy na ny varavarana farany farany eo anatrehan'ny fanafihan'ny fiangonana ary ny varavarany tontolo hafa aza tsy ahatohitra ny fiangonana amin'ny herin'ny anaran'i Jesosy efa nandresiny ratsy. Ao amin'ny taratasin'ny Kolosianina, ary misaotra ny ray izay nahamendrika antsika hanana antsara amin'ny lovan'ny olo-masina any amin'ny mazava. Tamin'izay nanafaka antsika tamin'ny fahefan'ny maizina ka namindra antsika ho amin'ny fanjakan'ny zanany malalany, dia izy kosa no hananantsika ny fanavotana sy ny famelana ny fahotantsika. Jesosy Tompo, ianao ilay tonga navitra anay ary efa nandrombaka ny fandresena sy ny ratsy. Sokafo ny masonay ahita ireo fatotra maningotra anay ary tongava hamany fatoranay. Ataovy tonga saina izahay, ampiasa ny fahefana mahery ny menanay tamin'ny batemy, andresena ireo fanahy ratsy. Tario amin'ny fanahinao masina ny fiangonana hampiatra ny ministeran'ny fanafahana, izay olona maro manerana izao tontolo izao no tena mila azy maika ankehitriny.